Ny message izay azon'ireo ankizy rehetrarehetra ireo dia amin'ny alalan'ny robot. Robot no mandefa hafatra, robot no anisan'ny mandeha misaina ary robot no ezahana hamotika antsika eto amin'ny firenena. Tsy milamina mihitsy ny tanàna, tsy mipetraka amin'ny toerany rehetra, korontana saritaka ny Saina ary robot no ezahana hamotika antsika eto amin'ny firenena. La malnutrition est un droit fondamental. Ka aleo apetraka amin'ny toerany rehetra Raha te hilamina te io ny fepetra Izay tena mahay ny taranja no aoka omena lanja Raha ny mpiaro no lasa mamono Raha mpitsara no manao kolikoly Efa loza amina tambo anie leretsy zany Io tsy misy miracle na ozona zany Fa mandeha amin'ny lalàna ny fiainana tany Koa fa olo tsy mahay io nomena fahefana Tsisy raha manjary zay atao DKO. Tsisy vahoaka zany no mihetsika. Tsy milamina mihitsy ny tanàna raha tsy mipetraka amin'ny toerany rehetra. Korontana saritaka ny dikan'izany. Raha ny lainga no hitondrana tena, indrindra no hitondrana firenena, tsy milamina mihitsy ny ao anatin'izany. Io tsy misy miracle na ozona zany Fa mandeha amin'ny lalàna ny fiainana tany Tsy misy olom-banona amin'iny lainga zany ô Tsisy olo mandainga io toriteny ihany koa Io tsy misy miracle na ozona zany Fa mandeha amin'ny lalàna ny fiainana tany Tsy misy olom-banona mino lainga zany ô Tsisy olo mandainga io toriteny ihany.